Vatsy pitahiana ho anao, vatsy pitahiana ho anao anio. Ny teny izay hoentintsika ho vatsy amin'ity maraina ity indray dia arak'izay hita ao amin'ny Salamo fa 7:20 ka ny andininy voalohany ihany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: raha tsy Jehovah no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehovah no miambina ny tanàna, dia miaritory foana ny mpiambina. Amen. Hivavaka isika. Jesosy Kristy zoko malalanay, misaotra anao indray izay noho ny amin'ity maraina vaovao ity, maraina izay fantatray fa ho tarihy ny tananao mahery. Ankehitriny ianao dia milaza aminay indray fa ny zavatra rehetra no lavorary, ny zavatra rehetra no mahomby, ny zavatra rehetra no ahita-pandresena, dia satria Jehovah no momba, Jehovah no tari-dalana, Jehovah no miaro, Jehovah no mahalavorary ny dian'olona rehetrarehetra. Ka ankehitriny ara ataony ahoana ny tsy hametraka an'izao tontolo andro zao eo am-pelantananao, manamasina ny tontolo andronay, manamasina n'izay ataonay rehetrarehetra, mba tsy ho lany andro sy miasa foana izay amin'izay ataonay rehetra tokoa, eo amin'izay rehetrarehetra mba heverinay fa mahasoa anay. Raiso ny dera sy ny laza, raiso ny voninahitra mandrakizay izay anao hatry ny taloha indrindra, ary anao mandrakizay ry Andriamanitra tomponay. Amen.